Paly miarahaba isika rehetra zay manaraka tsy tapaka ny Watagasy ny tenako. Androany isika de ndondray raha hiresadresaka ny mahakasika ny akony propagandy izay faradoboka moa izany amin'izao fotoana izao izay ataony Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny Sitendrana Soloniaiko izay samy kandida hita taratra fa vonona amin'izany fifidianana izany. Fa etsy andaniny anefa dia mbola mihenjandroa hatrany ny tady satria tsy manaiky lembenana hatramin'ny farany ireo vorondro kandida izay tsy manaiky ny hisiny izany fifidianana izany raha toaka atao amin'ny 16 novambra io raha tsy misy ny fiovana. Fa milohan'izay dia azadiny like ny vidéotsika ary azadiny ihany koa manao commentaire ambany ity vidéotsika ity mba ahafahana mandravona anireny hevitra ny rehetra ireny ary azadiny toraiky izany ihany koa ny miabone amin'ny chaîne-tsika mba ahafahanao manaraka tsy tapaka ny vidéo izay elevany amin'ny sisisiteny Watagasy sy ampendrely isika fa avetrany tonga de vavany ndao ary. Araky ny fantatsika moa dia amin'ny 16 novambra izao no anatanterahana an'izany fifidianana izany raha eto Madagasikara ny resaka satria io no daty izay tapaky ny HCC sy ny CENI hanatanterahana izany fifidianana izany amin'ny fomba ofisialy. Kinanjo nefa mandraky tiny androany dia mbola tsy hita mihitsy ny mangirana amin'ny marimaritra iraisana izay hita taratra amin'izao fotoana izao fa mbola misy ny lonolony sy ny tsy fitovian-kevitra izay misy eo amin'ny kandida larana fahatelo sy ireo vondrona kandida izay tsy manaiky hatrany ny hanaovana ny fifidianana io amin'ny 16 novambra io. Manoloana zay tsy fitovian-kevitra zay hatrany moa zany ny hita taratra hatreto izay isany mahatonga anireo vondrona kandida manao hetsika fotsy satria maro koa ireo olom-pirenena izay manaradia an'ireto kandida ireto manao fidinana an-dalambe. Profiny izany ny fidinana an-dalambe tena andravoangy tamin'ny Omaly izay isany nahavoasambotra olona maro dia maro ihany koa. Zay hatrany dia nanao fanambarana mo ireo avy ao anatin'ny vondrona kandida fa tokony avoaka tsy misy atakandro ireo olona zay nosamborona amin'ny fitakina ny rariny sy ny hitsiny zay nataon'izy ireo fa tsy mpandroba na koa mpanakorontana akory araka ny filazan'ny mpitandro filaminana azy ireny olona ireny ho izy ireo hatrany. Hita taratra amin'izao fotoana izao fa maro ireo tsy fitovian-kevitra izay misy amin'ireo vondrona kandida sy ny kandida larana fahatelo ary koa ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao. Manoloana an'izay tsy fitovian-kevitra zay hatrany moa dia nanapa-kevitra ny antoko TGV fa ho esoriny tsy ho mpikambana ao amin'ny antoko TGV itsony Iramatoa Razanamaso Christine. Mbola manampy an'izay hatrany dia tsy takona fenina ny ady izay misy eo anivon'ny tafika amin'izao fotoana izao satria fantatra androany fa araky ny vaovao miely ao anaty Facebook dia tsy maintsy nesorina tamin'ny toerana izay misy azy i generaly Razafy Ratsitranarivo Andrianavony rehefa nanda tsy hanaraka ny baiko izay nomena azy satria no heveriny fa ho famoretana ny piraitany razana izay baiko zay ka nolaviny avy hatrany izay baiko nomena azy zay nandritra ny fivoriny Emonaty teo masy ny tompona andraikitra ambony amin'ny gendarmerie-pirenena sy ny tafika ary ny polisy. Mbola manamafy izay savorivory zay hatrany moa dia resaka kandidasite indray ny resantsika fantatra fa nigiazany mpitandro filaminana any Majunga ny Angidimby ny kandida larany numéro 17 tsy iza moa izany fa Sitendrana Soloniaiko izay nanao fitarainana tao anatin'ny pejiny radio Mangarahara ka nilaza moa izy tamin'izany fa tsy navela niditra ilay Angidimby nirofiny mpitandro filaminana ny mpamory ary mihitsoka any Toamasina ny tserta ho an'ny fampilezan-kevitra. Tsy misy resaka teknika fa tena antony politika ilay izy ary efa matetika mitranga ny antson'izay ho izy kandida sitena hatrany. Mbola hosetry ny savorivory izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena hatrany dia nanao fanambarana moa Andriamatoa Joseph Borrell izay solon-tena ny vondrony Europeana momba ny toedraha raha mafana mialohan'ny fifidianana eto Madagasikara. Maneho ny ahiahy manoloana ny toedraha raha ara-politika nisy nandritra ny herinandro maromaro ny vondrona Europeana. Miantso ny hery ara-politika sy ara-sosialy rehetra ny vondrona Europeana mba hifampiresaka sy hihetsika ampilaminana mba hanamafisana ny fifampitokisana afahana miroso amin'ny fifidianana. Nitsopihiny izy ireo manokana ny mahazava-dehibe ny fanajanana fahalalahana maneho hevitra. Tsy maintsy manao ny ezaka rehetra ny androm-panjakana tompona andraikitra amin'ny fifidianana amin'ny fikarakarana ny zotra-pifidianana mampangarahara sy ekeny rehetra. Zay ny teny izay nataony Andriamatoa Joseph Borrell rehefa nanao ny fanehoan-keviny izy. Mbola fanehoan-kevitra hatrany manao antsoavo ireo vondrony eveka mba hisiny fifidianana ary miantso any olom-pirenena rehetra mba hifidy amin'ny 16 novambra ho avy izao. Raha izany ary ny fangatahany ireo vondrony eveka eto Madagasikara tsy lasa hafahafa be ve mandinika an'izany satria ireo eveka izay tokony hiahy sy hijery ny marimaritra iraisana mba hampilaminana an'ity raharam-pifidianana ity indray ara no mandrisika ny olona avy hatrany tonga de hiroso amin'ny fifidianana. Mety ho inona ny ambadika an'izay fanehoan-kevitry nyreo eveka izay sa lasa ny politizena indray ny fivavahana sy ny fiangonana. Ekeko hoe ilaintsika ny fifidianana ary tokony hatao mihitsy izany fifidianana izany fa indrisy anefany tokony alamina tsara ny lonolony sy izay mety hiteraka korontana mba tsy isiny korontana amin'ity firenena malalantsika ity satria manko zao ny zavatra mety ho isy raha ohatra ka raikitra ihany ny fifidianana. Raikitra ny fifidianana nefa ny etsy andaniny mbola tsy maty voalavon-kibo de tsy maintsy ho isy foana ny korontana raha ohatra ka raikitra ny fifidianana nefa mbola tsy mazava tsara ny endri-dalao rehetra mandritra n'izany fifidianana izany ary tsy maintsy ho isy hatrany ny rotaka raha ohatra ka tsy mipetraka tanteraka ny rafitra izay takin'ireo vondrony kandida ho apetraka eo anivon'ny HCC sy ny CENI. Araka izany ara dia
tokony atao mafiorana tsara ity fifidianana ity mba tsy siny izao olana miverimberina lava mifanonganam-panjakana lava tsy misy farany izao izay isany fototra lehibe tsy mampandroso ny ty Madagasikara malalantsika ity. Ny resaka fifidianana trano moa isika sy izay mety ho fanatanterahana zany fifidianana zany amin'ny 16 novambra ho avy izao. Androany dia fantatra fa ny faradoboka izay ataony kandida laharana fahatelo tsy iza moa izany fa Andry Rajoelina dia mafy tokoa izany faradoboka ataony izany amin'izao fotoana izao. Ny vondron'ny kandida manao hihetsiketsehana izay midina an-dalambe amin'ny hetsika fotsy fa ny kandida Andry Rajoelina kosa etsy andany dia ny propagandiny ihany toizany midika izany fa matoky tena ny lehilahy ary matoky tena hatrany izy fa tsy maintsy vita ny fifidianana amin'ny 16 novambra ho avy izao. Osetry ny fampielezan-kevitra zay hatrany moa dia fantatra sita tamin'ity herinandro ity fa ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo sy tena renasolo ny aiko izay nanao fitetezam-paritra tany amin'ny faritry ny Moronmania sy ny Atsimotsimon'ny Nosy iny ary ihany koa tany Antsirabe ny lehilahy nanao fampielezan-kevitra izany amin'ity faradoboka ity. Marina etoana fa tena maro ary vorolanina tokoa ny olona nanaraka an'ity kandida ity satria ohatrany kandida laharana fahatelo ihany kandida laharana fahatelo ambin'ny folo samy ao anatin'ny ambiance tanteraka ary samy manana artiste kalaza avokoa izy roa lahy ireto. Ajany koa ny mahakasika n'ity vidéo tsika anankiray ity manasa antsika hatrany hanao commentaire ao ambanin'ity vidéo ity mba ahafahana mandravona ny hevitra ny rehetra araky izay fahitavanareo azy hatrany. Manasa anareo ihany koa hilaikian'ny vidéo tsika ary manasa ny tanandroa hatrany mba hiabone amin'ny chaîne tsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo izay lefany amsesy tonga tawatagasy. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka ka dia marary soa. Fankilano zao azo kuengina kai kwa fala vitano hangu manga karampiva misano za falfal hadinga blame job ala vil konzale akilano masamba taza miara camino zambuni morale Fankilano za azu kuengina kai kwa fala vitano hangu manga karampiva misano za falfal hadinga blame job ala vil konzale akilano masamba chaza miara camino zamboni morale zengi taku yengi sanandu masamba chaza masamba chaza akilano Sochano za Namaru adalanga na toktamino Vitiavano zati miova achamnizo Tambi isa nandara ienga kwa mino Azami sek ni rasi ala kono Manyiri vadiazu zaho Viera za fama nangamno Sochano za Namaru adalanga na toktamino Vitiavano zati miova achamnizo Tambi isa nandara ienga kwa mino Azami sek ni rasi ala kono Manyiri vadiazu zaho Viera za fama nangano Akilano Zengi taku yengi sanandu masamba tazao Akilano my baby Paradisana Akilano